Hi, so here are more useful phrases in Malagasy using pronouns, but also asking where are you from, what languages do you speak, and what's your name? Iza no anaranao? Ny anarako dia Seheno. Iza no anaranao? Ny anarako dia Narindra. Iza no anaranao? Ny anarako dia Miora. Iza no anarany? Ny anarany dia Tojo. Iza no anarany? Ny anarany dia Naivo. Iza no anarany? Ny anarany dia i Andry. Iza moa ianao? Izaho dia Narindra. Iza moa ianao? Izaho dia Seheno. Iza moa ianao? Izaho dia Miora. Iza moa izy? Izy no Tojo. Iza moa izy? Izy no Naivo. Iza moa izy? Izy no i Andry. Inona no tenim-pirenena teneninao? Izaho dia miteny anglisy. Inona no tenim-pirenena teneninao? Izaho dia miteny japoney. Inona no tenim-pirenena teneninao? Izaho dia miteny alemana. Inona no tenim-pirenena teneninao? Izaho dia miteny arabo. Inona no tenim-pirenena teneninao? Izaho dia miteny espaniola. Inona no tenim-pirenena teneninao? Izaho dia miteny frantsay. Inona no tenim-pirenena teneninao? Izaho dia miteny anglisy. Inona no tenim-pirenena teneninao? Izaho dia miteny finoà. Inona no tenim-pirenena teneninao? Izaho dia miteny danoà. Inona no tenim-pirenena teneninao? Izaho dia miteny italiana. Inona no tenim-pirenena teneniny? Izy dia miteny japoney. Inona no tenim-pirenena teneniny? Izy dia miteny anglisy. Inona no tenim-pirenena teneniny? Izy dia miteny finoà. Inona no tenim-pirenena teneniny? Izy dia miteny arabo. Inona no tenim-pirenena teneniny? Izy dia miteny espaniola. Inona no tenim-pirenena teneniny? Izy dia miteny italiana. Miteny frantsay ve ianao? Ie, miteny frantsay aho. Miteny anglisy ve ianao? Ie, miteny anglisy aho. Miteny japoney ve ianao? Ie, miteny japoney aho. Miteny arabo ve ianao? Tsia, tsy miteny arabo aho. Miteny espaniola ve ianao? Tsia, tsy miteny espaniola aho. Miteny italiana ve ianao? Aa, tsy miteny italiana aho. Miteny alemana ve ianao? Aa, tsy miteny alemana aho. Avy aiza ianao? Avy any Allemagne aho. Avy aiza ianao? Avy any Afrika Atsimo aho. Avy aiza ianao? Avy any Inde aho. Avy aiza izy? Avy any Amerika izy. Avy aiza izy? Avy any Frantsa izy. Avy aiza izy? Avy any Italia izy. Avy aiza izy? Avy any Espagne izy. Avy aiza nareo? Avy any Angletera izay. Avy aiza nareo? Avy any Japana izahay. Avy aiza nareo? Avy any Madagasikara izahay. Now, here is a conversation between. Joshua and Miura. Joshua and Miura haven't met in person yet. They just talked on the phone. So here is their conversation when they meet. Ianao ve ilay Josoa? Izaho indrindra no izy. Fa ahoana? Iza moa ianao? Izaho no Miora, ilay niantso anao tamin'ny maraina. Hay Miora ilay mpanjaitra? Izy indrindra. Faly mahafantatra. Faly mahafantatra torak'izany koa.